Mbala tsara antsika jiaby. Ya. Antena tsy obligé zany mandoto agnaran'olo na misalira zegny agnaran'olo zany hientigny angalagna relation amin'olona hafa agny na andeha angalana fo fon'olona zany na place ambadika agny na ino ty angalagna 19 ho antsika ambadika agny. Tsy voatery antegna, tsy obligé antegna andeha andoto agnaran'olo na hisalira agnaran'olo agnaran'olona araiky ambadika aty. Ya, misy amintsika zegny efa fa karaha zegny izy e, efa fahazaragna zegny izy koa zegny misy relation tia alaina amin'olo araiky igny zegny, ohatra olo io zegny misy ohatra za zao par exemple e, ataoko ohatra zegny za, za zao zegny misy misy namagna e, misy namagna araiky avy eo misy namagna hafa koa zegny za, ke namagna ambadika aty zegny tia hoanigna relation amy namako ambadika ary igny, au lieu izy zany magnano effort nazy izy, miezaka izy mangala relation amy namako ambadika ary igny, magnano effort izy magnano zay raha tokony ataony ary ahazoany relation agny, au contraire ndraiky zegny zany lotoviny agny, agnarako entina agny, izy misalira agnarako agny, igny zay fa igny ny mety aminazy entiny mandeha mangala relation amin'olo ambadika ary asa amin'olo namako zegny. Karaha ataoko personnellement, za zao zay antsika roe zao mpinamagna, anao misy namagna anao ambadika ary, andeha za andeha angala relation andeha angala fon'olo eky, anao andeha andeha lotoviko agny agnaranao, andeha andeha hisalira anaranao zahay. Raha ohatra zay volagniny i namanao ty andeha angalako fo ty angalako relation igny za nandeha nandratra anao nanimba anao agny nandoto anao agny raha ohatra tenenina aminao tantaraina aminao raha jiaby nivolaniko aminazy io mikasika anao igny ampodinao aminakahy amizay izy boka eo tsy voabaraka za misy olo zay tsisy hegnatra mahamegnatra e mahavoabaraka misy olo tsisy hegnatra tsy mahavozo baraka zany ninazy alefany fa tsy mandiniky lavitra ya. Donc zay raha tiako volagnina, tsy obligé antegna andeha angala relation amin'olo ambadika regny, andeha angala fon'olo araiky tsy maintsy andoto agnaran'olo araiky, ya, tsy maintsy agnaratsy hisalira agnaran'olo araiky, ya, misy anie olo ry agnaranao entiny andotovanao anao ambadika ary pour que izy ahazo relation, ya. Ampitahorina aby olona ry, ampitahorina. Izy avy agny mandeha mampatahotra anao par exemple ataoko amin'ny agnaranakahy Babou, izy avy ary ha anao izy avy amin'ny olo andeha alainy relation olo haiko igny, namako igny, angalany relation igny izy avy agny, ha Babou aza minamagna amin'igny, olo tsy manjary igny eh, tsy manjary, ampitahorina. Mampatahotra izy avy agny. Olo tsy manjary tandre mangalatra Babou i, mpamosavy, ty zegny hoe tsisy raha tsy ataonay, efa tanjognanjy Juste pour andeha angala relation andeha angala fon'olo igny tsy obligé tegna hagnano zegny havako ô, zay magnano io zay tsy obligé, effort nao ataova, anao koa tian'olo igny anao resiny, tsy mila mandoto magnaratsy agnaragnan'olo ambadika aty, ya, ataova fiainagna tsara, magnaova soa magnaova ny meva fô, ya, karaha zegny, ya, misy koa zegny tsy haiko na fa nahavoanareo, misy olo zegny olo mahay anao na namanao na ino. Te te andeha hikôty olo miaraka aminao, te andeha hikôty vadinao zegny e, te andeha hidragy vadinao. Izy mahita mihaona amin'ny vadinao na sipanao olo miaraka aminao amin'ny lalagna, au lieu izy tonga de efa alefany demande-nazy, ataony drague-nazy, au lieu izy andeha hagnano zegny, agnaranao ndraiky lotoviny anao no lotoviny agny, izy mi-salir anao agny, izy magnaratsy anao agny, moa anao niaraka amizegny, igny tsy manjary olo niarahanao, hoy izy amin'ny olo niara- olo iarahanao agny nefa izy andeha hidragy. Tokony alefany fo zegny raha demande-nazy, alefany fandresena lahatra misy azahoany fony olo miaraka aminao au lieu izy andeha agnaratsy anao, andoto agnaranao, andoto fiaignananao agny. Zegny raha misy raha afaka bon zegny izy ke merci nareo nagnaraka hatramin'ny farany.